140 millions d'ariary. Zay ny vola azo tamin'le Motor Show farany teo. Event fampisehoana fiara anisan'ny raitra indrindra eto Madagasikara, miaraka amin'ny animation sy concert maro samihafa mandritry ny 2 andro. Natao pub tato amin'ity vidéo ako ty. Ny vaovao ratsy dia tsy misy atao paosiko vola io. Fa ny vaovao tsara dia ampiasaina nampiana ny zaza marary sy kamboty daholo io. Ka izaran'izay tsika androany miaraka amin'ny équipe complet ny Motor Show. Araka izao hitanareo zao a, eto amin'ny Stade Barea tsika, mbola le arina, mbola tsisy ininona zany izy zao fa fenotsika. Salama, monsieur Tojo. Salama, monsieur Aaron. Faly mahita anao ndray. Faly mahita anao ndray. Sady faly tsika fa 140 millions d'ariary. E, voalohany indrindra, misaotra lehibe an'ny olona niaraka nikarakara ny Motor Show zany a. 20 000 personnes teo eo no tonga tao anatin'iny hetsika iny, zany hoe tena regroupé tanora maro, tranche d'âge maro zany tao anatin'iny Motor Show iny. Misaotra antsika rehetrarehetra tonga maro nanotrona ny Motor Show. De araka ny fampanantenana natao dia hoe vola rehetra izay azo a atolotra anampiana an'ireo zaza marary sy zaza kamboty zany. Zao zany ny 140 millions d'ariary sa firy zao? Ah, ka tsy omby atao angamba zay zavatra zay, fa misy étape zany no ataontsika ao anatin'le izy aloha. Androany tsika de andeha anantona hôpitaly anaky efatra zany, anatitra fanampiana ho ataontsika ao anatina harona anankiray a omena an'le zaza marary a. De ny anankiray misy ho an'le olona manaraka an'le marary, satria reny no afaka mikarakara an'le zaza marary. Alakamisy indray tsika miverina fandroana indray, mandeha mitety ny orphelinat reo indray zany. De zay de lany le 140 millions d'ariary? Ah, de mbola tsy lany le izy. Ay. Adino kely nanampy kely fanazavana teo hoe misy fanampiana mivatana an'le marary, ohatra hoe mitady scanner, mitady radio, saotra zany reny, de toantsika ny fanaovana ny fitsaboana an'le zaza zay, fa tsy hoe sakafo sy kilalao sy fitaovana fotsiny no omentsika, fa misy lela vola mihitsy omena ny ireo olona zay marary reo. De préparé an'izay zany tsika zao. Eh. Ok. Ok. Za zany mody batabata miaraka. Inona moa ny idiran'ny mini amin'ny Motor Show, Tojo? Le izy hoe zazakely nandeha ho zaraintsika an'le izy, de mba entina fampalifaliana an'le zazakely le izy aloha. Ry zany mini de ito izy. Tela. Iaingintsika dia satria moa za tena bandy amin'ilay dia tsy fony Tojo mihitsy aho, fa hoy izy hoe Antsika tsy mariarina ire. Nanaiky moa za satria manana Lamborghini le izy. Ka dia lasitsika miaraka amin'ny camion roa feno don, direction voalohany ny hôpital Befelatanana. Ary marihana fa zay tary rehetra ho hitanao ato amin'ity vidéo ity dia nazahoana alalana. Tonga izay sy dalmatien sy mini sy ny alika maro. Voataovy amin'ny commentaire reto ny anaran'ny dessin animé an'io fa efa tsy maharaka intsony tsika. Nareo mety mieritreritra hoe bandy masasa be zay. Hoe mandeha ho azy io manao don io. Nefa izay ty mbola saro-kenatra kely ihany hiteny tamin'ny voalohany. Ao Tojo ianao mandeha voalohany. Aleo la mandeha voalohany. Tonga de lasa manao atao. De la mandeha. Izy roa de miala. Ay, izy roa? Eh. Salama tompoko, misy fanomezana kely avy amin'ny Motor Show dia raha fahasalamana dia tahin'Andriamanitra. Natojo koa ary tsy dia hainy zavatra nyteneniny. Ohatran'ny fandehan'ilay Lamborghini ihany ny fiteniny indraindray, fa nizaraina am-pitiavana ny don. Ary nizara daholo ny ekipan'ny Motor Show. Zaza 40 teo eo no nahazo teto Befelatanana. Dia mirary fahasalamana dia mirary soa tompoko, tahin'Andriamanitra. Dia misy ny olona mila fanampiana maika ara-bola hitsaboana an'ilay zaza. Misy écho, dia tokony atao reto be zany le izy zao no tena marina. Tohanay zany le écho le ampiasan'ny dokotera teo zany. Atao. Atao. De mirary soa indrindra. Courage, courage, courage. Etoanay ny fanaovana écho azy a. Atao de mirary soa indrindra. 400 et quelques. Tohanay zany zay zavatra zay. De mirary fahasalamana fahasalamana. ho an'le zaza. Na ankoatran'ireto. Le anaovana radio. Ary farany nisy don nomena ny hôpitaly ihany koa, kidoro, nébulisateur sy ny sisa. Mafana be ve izy io? Eh? Marina zany. Vita zany zay ny hôpital voalohany angamba ny tany Arona zay, fa tsy moramora le izy a. Ah, De hiditra amin'ny fandroana indray tsika. HGRA indray zany tsika zao nandeha izao. Enjana be. Manomboka tsy mely ireo, manomboka mangiritsiritsana. Ny oncologie, ao ny cancer ana rà, ao ny cancer ana rein, cancer ana maso hitanao, ao ihany koa ny cancer ana foie, organes génitaux sy ny sisa. Izay no amin'ny ankapobeny, fa misaotra betsaka tompoko. Atolotra ho an'ny service Covid, hygiène et d'entretien moa zany a. Dia kidoro anankiroa ho an'ny. Misaotra indrindra tompoko. Ho any amin'ny hôpital des enfants indray tsika zao. 15 heures zao. Ah, tsisy miala eto raha tsy vita daholo izy rehetra eny. Vita jusqu'à minuit tsika miaraka eto. Fisaorana be dia be nareo amin'ny zavatra ataonareo an, fandraisana anjara tena hoe amin'ny maha olombelona sy amin'ny maha mpiray tanindrazana. Aza le kely moa jerevana fa dia manolotra anazy amin'ny adidy mifanampy dia manao an'izay azonay atao koa nefa izay angamba dia izay azo atao no atao. Izay fa dia mamerina fisaorana ho anareo. Merci. Bonjour. Falifaly an'izay a. Dia tsy Tonga dia miarina be. Fa tonga dia miarina be. Pepe tsara. Mirary fahasalamana. Veloma. Tena mahatonga saina ho an'izay salama zany. Ankafizo ny fahasalamana. Aleo tsika mba mankasitraka ny fahasalamana ananantsika zany amin'ny fiainana. Dia sady mitsinjo an'izay tsy manana an'izay. Mahatonga saina be ilay zavatra miseho zany. Dia ahoana Mimi? Zany ny dona kely. Miely mihitsy. Ho any Ambohimiandra indray tsika zany zao a, amarana ny hôpitaly. Jusqu'à l'aube zany ty androany ty sa. Mavita lah. Ah, jusqu'à l'aube. Alefa. Somary alavidavitra ny hôpital farany ka alindalina vao tonga tany. Misy efa manoaka be. Zao keny ny Hilda rehefa manoaka. Soa ihany fa be any ihany daholo fa tsy le matotra be dia mba tsy tena resy tory. Mankasitraka be dia be nareo tonga mamangy anay amin'izao alina izao. Zava-dehibe tokoa ilay zavatra ataonareo satria fifamonjena, fifanampiana ho valian'Andriamanitra ary za tena anie izay niala taminareo izay fotoana lany taminareo. Mankasitraka indrindra tompoko. Ty aloha tena mety ny dokotera mihitsy ty Spiderman ty a. Ty le hoe ty le hoe une grande force mérite une grande responsabilité zy Spiderman zay dia le force ny maha dokotera anareo zany. Noho ny fihavanana malagasy sy ny firaisankina zany dia tonga izahay avy amin'ny Motor Show hitondra fanampiana kely ho anareo dia mirary fahasalamana sy tahian'Andriamanitra tompoko. Mirary soa anareo. Dia mirary soa hatrany. Zao ny travail d'équipe zany zao. Tena mitsiky. Tena heno. Hitanao tena ohatran'ny hoe tonga dia lasa nahazo fahasalamana. Saika ny vatana anie marary. Misaotra be dia be dia omera be. Soa. Fahombiazana mandrakariva nareo. Mankahery anareo. Mankahery amin'ny asa masina. Ahoana ny fihetseham-ponao Tojo fa za aloha faly tena nanampy an'ilay olona. Za ary nahavita kabary tampoka. Tena faly afaka nanampy an'ilay mpiray tanindrazana antsika. Hanohy indray tsika amin'ny lakamisy indray zany. Ny ato aminay ato izany, fetezana ankizivavy tsy ampy taona latsaka ny 18 taona. Taiza karazana ankizivavy anankiroa izay, misy ny cas social, ilay resaka hoe ankizy tratran'ny herisetra, viol, dia misy koa ilay abandon hoe ary ny ray aman-dreny tsy manana famille depuis dia tezainay ato. Dia misy koa ny cas pénal izay hoe ankizy en conflit avec la loi, tsy ampy taona izy ireo, moa vehivavy. Izay tia ny manao réinsertion anazy, mampianatra, mamolavola ho azy ireo hiova olona hafa mihitsy izany rehefa miala ny akany. Mamolavola anazy hoe olom-banona izy, olo vaovao izy, miverina any amin'ny fiarahamonina. Dia hiditra amin'ny fihinanana mofomamy sy zava-pisotro tsika, dia nainga anie mba ho mamy foana ilay fiarahantsika eto izany. Iza no mivavaka ary? Jesoa, misaotra Anao ny fitantananao anay ary ny fitantananao an'ireto vahinay ary raha hisakafo eto izahay dia hitondra hery sy tanjaka ary fahasalamana ho anay. Dia Ianao anie hanome izay tsy mihinana ny havelanay teny tsotra raha eo. Amen. Amen. Isika iray, isika anie mahery. Efa mitambatra isika, masoandro mibaliaka. Sarotra ny handainga fa ontsa kely ny foko. Marina hoe mety ontsa noho ny zava-misy mampalahelo manjo an'ireo ankizy rehetra nandritra an'izay 2 andro izay, fa ontsa koa mahita an'zareo mankasitraka an'ilay fanomezana nomena. Ary tena fier hoe ni-contribuer amin'izao fanomezana izao ny vidéo nataoko. Eo amin'izay misy ratra izao feon'ny fifamelana. Vohaiko ny foko hidiran'ny hazavana. Vohaiko hidanadana, vohaiko ny foko hidiran'ny hazavana. Le hira koa ataonao mampitomany be iny, vao mainka te hitomany. Putain, j'ai failli chialer tout à l'heure. On m'avait dit. Te pose pas trop de questions. Sady mijery anahy. Ahoana hitomany? Aleo lery aloha mitomany. Saika nitomany be teo soa ihany fa nivadika dihy tampoka ny ambiance. Gaga izay fa mahay mandihy be kay ireto ka dia lasa koa izay. Pause kely amin'ny mpandihy, tsara le mizara fifaliana sy fanampiana. Ka raha te hanampy koa nareo, indrindra nareo manana euros sy dollars any andafy, téléchargeo amin'ny Apple Store sy Play Store ny application TapTap Send dia afaka mandefa amin'ny MVola na Orange Money na Airtel Money ny havanareo aty nareo. Dia zareo ohatra ny manao an'le don. Dia tena atao don le izy fa tsy revena. Zéro frais d'envoi io sady instantané no sécurisé. Ampianareo ny code promo Actup dia miampy 10 na 5 euros de bonus ny vola tonga aty. Misaotra indrindra re fa tena tsara be ka n'aiza n'aiza dia ho tsaroako ise. Eny tsara daholo rankizy a. Orphelinat Felana Maitso no toerana farany alehanay. Hatramin'izay hatramin'izay an, dia ohatran'ny vahiny foana no hitako eto, fa mampihetsi-po ahy be mihitsy an, tena touché aho mahita anareo an, zaza malagasy an, mahatsiaro koa ireto hoe zandrinareo, zanakareo malagasy ihany koa. Efa 40 taona latsaka izao an nisy ity akany ity, ampanatren-tena ny tenenako hoe izao no namorona azy niaraka tamin'ny fahaveloman'ny vadiko. Ankehitriny nefany an, izao rery sisa no eto no tena misahana fa reo zanako anakiefatra manampinampy ahy eny antsefatsefany eny, hay akay tsy mahafantatra fa kay aho ana zanako be dia be. Fa tsy fantako daholo iza daholo le dadanareo tsy tadidiko. Salama daholo. Iza ny anaranao? Tom. Inona no tianao atao amin'ny fiainana? Pilote mobile. Pilote. Za koa pilote. Pilote zany. Samy pilote zany ilay samy tsam. Dia mijanona mpinamana zany ilay samy tena tsam a? Hein, dia miaraka mandeha avion. Ilay zany ange mpinamana e, tsara zany. Dia ahoana, inona ny anaran'lah? Firy taona Sarobidy? Fa naninona? Dia aty ny misolo anazy. Dia fantatr'lah hoe inona ny ataonay aty? Dia manome cadeau be dia be. Inona zao ny cadeau tian'i Sarobidy? Ao ah, dia tadivintsika bateau kely lah. Dia raha tsisy bateau dia solointsika tomobile ah. Satria ialahy efa te ho pilote koa. Tena tonga saina zany izy hoe maty ny namany dia tena mahaonja be ilay izy. Dia hitanareo hoe tena feno fitiavana be ry zalahy zany fa tsy miavonavona. Ity vidéo ity moa zany mba asehoana anareo hoe misy an'izao koa fa tsy voatery hoe izay irery no afaka manao don aty. Dia afaka mankaty koa nareo an, raha te hanao don ho an'zareo fa tena ilain'zareo ilay izy dia faly zareo rehefa omena don. Can see how your red blood beats more than I. Tena manao koa ilay DJ ato. Voaiko ny foko idirany hazavana Voaiko idanadana Voaiko ny foko idirany hazavana. Le zavatra omena anareo reto rankizy anareo reto a, tsy omena an'iza n'iza mihitsy reto fa anareo a, de mety handalondalo aty le tonton sy tantine reto hijerijery anareo matetitetika. Touché be mihitsy aho satria izao tsoriko aminareo fa ireo zavatra izay atolotrareo ireo toy ny ronono, ny vary, ny menaka, tena efa tsy manana intsony izany. Ny rahampitso sisa ny eo an, fa dia tena mivaly ny vavakay. Misaotra indrindra anareo, tsy nampoiziko hoe hitondra vilany indrindra indrindra hitondra vary. Reo ny zavatra mahory ahy anay eto zao. Tsy haiko ireo tsy holazaina fa dia zao aho misaotra misaotra amin'ny anaran'ireo ankizy ireo sy amin'ny anarako ihany koa. Dia misaotra rankizy fa hendry nareo. Dia ho tonga aminareo ange izay zavatra rehetra tianareo ho tanterahana amin'ny zavatra rehetra amin'ny retinao amin'ny fiainana iny. Misaotra indrindra rankizy. Misaotra anareo nanatrika ny Motor Show satria noho ianareo no nahavitanay an'izao zavatra izao. Misaotra ny ekipan'ny Motor Show koa satria raha tsy nisy ny ekipa tsy nahavita an'izao tsika. Tsy vitan'i Tojo irery, tsy vitako irery, tsy vitan'ny ekipa irery fa mitambatra izany no hery. Sao dia hiteny zavatra kely Tojo aloha alohan'ny hamaranana. Tohana ny fo raha ohatra nandalo tamin'ny toerana maromaro ireny tsika Aaron a. Be dia be ny émotion nitranga tao anatin'ilay izy. Fampizara hafaliana, mizara tsikitsiky. Ny zava-dehibe indrindra foana dia hoe miraisa hina fa rehefa mahay miray hina dia mahavita zavatra foana tsika amin'ny zavatra rehetra. Tsy ny olona iray na olona roa mahavita zavatra fa misy ny atao hoe herin'ny ekipa anankiray nafahana mahavita Mahavita manatanteraka hetsika anankiray izay lehibe ireny. Eto moa izany ry zareo rehetra ekipan'ny Motor Show. Tsy tontosa ireny zavatra ireny raha tsy nisy ny fanampiana sy fanohanana avy amin'ireo namanareo. Dia nisy ireo exposants ana fiarakodia, fiarakodia maromaro ary nanao hetsika isika dia nafahana ny rassembler olona maromaro. Ary natao hita zaraina aminareo izao ilay hoe nataonay tonga tety am-potony araka ny tokony ho izy angamba izany donation izay tokony natao. Carte de la pêche.